Ny Tompo tia dia mampanantena fandresena. Ho antsika vahoaka an'Antananarivo sy ny manodidina rehetra. Mahafaly ny Amity Chapel International ny manolotra ho anao fotoam-bavaka lehibe ho amin'ny andavanandro. Ny talata amin'ny 12 ora atoandro dia hisy délivrance goavana arahana fametrahan-tanana lehibe iarahan'ny Pasteur Heritiana Randriarimalala sy ny mpiara-miasa rehetrarehetra eto amin'ny Amitié Chapel International. Ny alarobia kosa dia iarahana amin'ny Pasteur Frédéric Randriamiakatra. Fotoana iray goavana izay iandrasantsika an'ilay hoe sekolin'ny fitahiana. Sekolin'ny fitahiana, ianarantsika zavatra be da be mihitsy mahakasika ny fahasoavan'Andriamanitra, ny fitahian'Andriamanitra ho amin'ny tokantranonao, ho amin'ny fianaran-janakao, ho an'ny ho avin'ny tanora, sy ny retraretra e! Ianarantsika isaky ny alarobia amin'ny 12 ora. Ireo retraretra ireo dia ho tontosaina etsy amin'ny Mont Goûter Andrefan'Ambohijanahary izany fotoana lehibe sy goavana rehetra izany. Tongava tompoko fa handray fahasoavana ianao. Soavana ho raisina ao ambadika izao. Ndao tsika hamaky ny tenin'ny Tompo ato amin'ny ato amin'ny bokin'ny Estera aloha ndao vakintsika. Ato amin'ny bokin'ny Estera. Estera toko fahefatra. Andininy fahatelo ambin'ny folo. Toy izao ny vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Tompo manao hoe, Ary i Mordekay nampitondra valiny tany amin'i Estera hoe, Aza manao anakam-po fa ho afaka mihoatra noho ny Jiosy rehetra ianao, saingy ao an-tranon'ny mpanjaka. Fa raha hangina mihitsy ianao amin'izao andro izao, dia hisy fahafahana sy famonjena hiseho avy amin'ny fitoerana hafa ho an'ny Jiosy, fa ianao sy ny mpianakavin-drainao kosa dia ho aringana. Ary iza moa no mahalala fa angamba ho amin'izao andro izao mihitsy no nanandratana anao ho amin'ny fanjakana. Dia nampitondra valiny ho any amin'i Mordekay indray Estera ka nanao hoe, Mandehana ary vorio ny Jiosy rehetra izay hita eto Sosana, ary mifadia hanina noho ny amiko, ka aza mihinana na misotro akory hateloana, na andro na alina, fa izaho sy ny ankizy ankizivaviko hifady toy izany ihany koa, ary amin'izany no hidirako ao amin'ny mpanjaka. na dia tsy araka ny lalàna aza. Koa raha tahiny aho dia maty, raha ho tahiny maty aho dia maty. Dia lasa Mordekay ka nanao araka izay rehetra nandidian'i Estera azy. Haleloia! Ato amin'ny Jeremia, Jeremia toko fahasivy amby roapolo. Jeremia toko faha-29 andininy fahefatra. Izao no lazain'i Jehovah Tompon'ny maro, Andriamanitry ny Israely, amin'ny babo rehetra izay natolotro ho babo any Jerosalema any Babylona. Manaova trano ianareo ka mitoera aminy, ary manaova tanimboly ka hano ny vokatra avy aminy. Manambadia ka miteraha zazalahy sy zazavavy. Analao vady ny zanakareo lahy sy ampanambadio ny zanakavavinareo, mba hiterahany zazalahy sy zazavavy ka hihamaro anie ianareo fa tsy hihavitsy. Ary katsaho izay hiadanan'ny tanàna izay nampandehanako anareo ho babo, ary mivavaha amin'i Jehovah ho azy, fa raha miadana izy, dia mba hiadana koa ianareo. Haleloia! Ary havana malala, henoinareo ity zavatra ambarako ity. Soa ianao fa tonga teto androany. Teneno izay ny eo anilanao, soa se fa tonga teto androany. Satria Ny tena nanentanana tany amin'ny radio sy nanentanana antsika androany dia ny hoe hivavaka ho an'ny inona isika? Hivavaka ho an'ny firenena. Izay no tena nanentanana antsika. Hoe andao hivavaka ho an'ny firenena malagasy. Raha ohatra izao ity fotoana androany eto ity natao hoe vavaka spécial manokana ho an'ny million, andraisina million, dia azoko heverina fa betsaka noho izao tsika sa mety ho vitsy noho izao? Betsaka. Betsaka satria ny olona dia, ny olona tompoko dia tsy ohatranao izao ny toetrany fa ny olona dia tia tena. Maninona ny olona hoe? Raha vao zavatra tsy mahakasikasika ny fiainany direct, raha vao tsy tsapany hoe inona ny tombotsoa azony, Inona ny fitahiana ho azony? Raha ho atao ny vavaka ho an'ny firenena dia mametraka fanontaniana izy, dia ohatrinona ny azoko amin'izany? Mametraka fanontaniana izy dia inona ny tombontsoa azoko amin'izany? Izay izy vao mihazakazaka eto. Dia izany no mahatonga ny olona mihazakazaka rehefa hoe rehefa hoe fotoana manokana hoe Vavaka manokana ho an'ny poketra. Ha! Mihazakazaka ny olona sady miaraka amin'ny poketra be mihitsy izy an! Satria ny mamaika azy hoe rehefa mitondra satria ilay vavaka ho an'ny poketra dia izao, mahakasika ny fiainany manokana sy ny ara-bolany manokana. Rehefa asaina ny olona hoe vavaka manokana ho an'ny aretina tsy hay sitranina dia mihazakazaka ny olona satria mety aminy mihitsy izany satria izy efa tsy te handoa vola intsony Any amin'ny dokotera dia mihazakazaka izy. Rehefa ataony hoe vavaka manokana ho amin'ny fanalana ny hofantrano, azo trano daholo izay rehetra tonga ao ka andramo hihazakazaka ny olona satria izy efa tsy te hanofa trano intsony. Amen aloha izany. Fa rehefa natao hoe vavaka ho an'ny firenena dia hoy ny olona sasany hoe inona ny tombotsoa azoko amin'izany? Inona ny tombotsoa azoko amin'izany? Za, satria ny fiheveran'ny olona an'izy ity ohatran'ireny tolona etsy amin'ny Treize-Mai ireny, hoe rehefa miara mitolona eo miara mahazo tombotsoa ihany, n'iza n'iza mitolona eo na firy na firy dia mahazo tombotsoa ihany, izay ny fiheveran'ny olona. Ry rahalahy sy anabavy malala, fa za nefa dia milaza aminao, hisy tombotsoa manokana ho raisinao eto androany. Hisy inona hoe azafady? Izy tombontsoa manokana ho raisinao eto androany. Ato amin'ny Lioka toko fahafito, ndao ny vakintsika, dia misy tantara toy izao. Andininy voalohany. Henoinareo ilay tantara. Ny nasitranan'i Jesosy ny mpanompony ilay kapiteny. N'inona hoe? Ary rehefa vitan'i Jesosy teo anatrehan'ny olona izany toriteny rehetra izany, dia nankany Kapernaomy izy. Ary ny mpanompon'ny kapiteny anankiray izay malalany dia narary efa ho faty. Koa raha nare ny amin'i Jesosy ilay kapiteny, dia naniraka loholon'ny Jiosy hankeo aminy. hangataka azy mba ho avy ka hahasitrana ny mpanompony. Ary rehefa tonga teo amin'i Jesosy ireo, dia nangataka mafy tamin'i Jesosy izy ka nanao hoe, Mendrika ny hanaovana an'izany izy. Ahoana hono e? Satria tia ny firenentsika izy. Aleloia! Satria ahoana hono e? Jerenareo tsara io tantara io. Kapiteny anankiray, tamin'izany fotoana izany moa dia lazaiko anareo, ny kapiteny no ambony grady indrindra, tamin'ny andron'i Jesosy ny kapiteny no ambony grady indrindra, izany hoe mitovy amin'ireny général kintana efatra eto Madagasikara ireny izany ny gradiny tamin'izany. Kapiteny izy io. Indray andro dia nanana zanaka lahy izy narary. Ary tena narary itaizany io, tena narary ary narary efa ho faty, efa ho faty. Fa mba fantatrao ve ny secret an'ity lehilahy ity ka nahatonga azy nandray fanasitranana ny zanany? Ataovy aleloia aza ato. Nahatonga an'i Jesosy hanasitrana, hanasitrana ny zanak'io lehilahy io na dia narary mafy aza. Nisy teboka anankiray ngezabe teto nahatonga an'i Jesosy nihetsika. Dia tsy inona akory fa izao, jerenareo tsara, eo amin'ny andininy fahatelo, Koa raha nare ny amin'i Jesosy ilay kapiteny, dia naniraka loholon'ny Jiosy hankeo aminy hangataka azy mba ho avy hahasitrana ny mpanompony. Ary rehefa tonga teo amin'i Jesosy ireo, dia nangataka mafy taminy ka nanao hoe, Mendrika hanaovana izany izy, satria tia ny firenentsika. Haleloia! Ny nahatonga an'i Jesosy nihetsika handeha hanasitrana ny zanak'ity lehilahy ity, dia satria ity kapiteny ity nanana inona? Fitiavana ny inona? Firenen'ny Jiosy. Nanana fitiavana an'ilay firenena. Ary izay no nahatonga an'i Jesosy nihetsika hanasitrana ny zanany. Za resy lahatra ry havana fa hisy vehivavy ho sitrana amin'ny cancer eto androany. Hisy lehilahy ho sitrana eto androany. Hisy olana tsy maintsy mivaha eto androany. Vokatry ny fitiavanao ny firenenanao. Aleloia! Zavatra anankiray ihany nananan'ity lehilahy ity, ny fitiavana an'ilay firenena. Ary rehefa nananany izay fitiavana ny firenena izay, dia iny fitiavana an'ilay firenena iny nahatonga an'i Jesosy hihetsika, hikarakara azy, ary hanasitrana an'ilay taizany tao hatrany tao. Rahalahy sy anabavy, izay ny tombontsoa hahatongavanao eto androany. Efa nivavaka ho an'ny firenena nareo hatramin'ny maraina teo, izany e? Tsy efa tena nivavaka ho an'ny firenena mihitsy nareo? Fa rehefa avy eo tsika mbola hanao vavaka na dia indraim-bava ihany aza ho an'ny firenena. Fa saingy mahafa azy amin'ity indray mandeha ity dia izao. Ny vavaka ho ataontsika aorianan'ity toriteny ity dia izao, vavaka miaraka amina fihetseham-po feno fitiavana ny firenena. Vavaka miaraka amin'inona hoe? Fitiavana an'inona hoe? Firenena. Misy olona manko mivavaka ho an'ny firenena dia izao, Tompo ô, mivavaka fotsiny aho satria asaina mivavaka fa izao, izay epoahany any hiafarana. Tsy izay ny vavaka ho ataontsika eto androany. Tsy izay hiafarany ihany hipoahana. Fa ny vavaka ataontsika eto androany dia izao, tena tianay Jesosy ny firenenay. Tena maminay ny firenenay. Ka mivavaka izay ho an'ny firenenay hitahianao azy. Ataovy amen mafy raha resy lahatra amin'izany ianao. Ho asiantsika mihitsy hoe fihetsem-po avy aty anatin'ny fontsika aty hoe tianay ny firenenay. Hitanareo, ny olona rehetrarehetra ato anatin'ny Baiboly, izay ampiasain'Andriamanitra hamonjy firenena dia ny olona manana an'ilay fitiavana an'ilay firenena. Averiko, henoinareo tsara an. Ny olona rehetra izay ampiasain'Andriamanitra, ahoana hoe? Ataon'Andriamanitra fitaovana ato anaty Baiboly. Nomen'Andriamanitra voninahitra. Nasandratr'Andriamanitra tao amin'ny fireneny dia ireo olona tia ny fireneny. Ireo olona tena tia ny fireneny. Tsy hoe ny tenany fotsiny. Tsy hoe ny tokantranony fotsiny. Tsy hoe ny vady aman-janany fotsiny. Fa ireo olona manahoana hoe tia ny fireneny. Aleloia. Nahatonga Mosesy ny fodian'Andriamanitra. Mosesy a, ianao dia ho ataoko mpitarika an'ity firenena ity. Hiantso anao ary Mosesy hamonjy an'ity vahoakan'Andriamanitra, ry zanak'Israely, hivoaka amin'ny tany Egypta. Fantatrao ve ny tena secret Mosesy? Nanana inona izy? Fitiavana an'ilay firenena. Indray andro, andao anie vakintsika ato amin'ny Eksodosy. Toko faharoa, Eksodosy toko faharoa, andininy faha 11, andao anie vakintsika. Ary tamin'izany andro izany, rehefa lehibe Mosesy, rehefa nanino hoe? Dia nivoaka nankany amin'ny rahalahiny izy, ka nijery ny fanompoany mafy. Ary nahita lehilahy egyptianina teo izy, nanavokavoka ny anankiray tamin'ny Hebreo rahalahiny. Dia niherikerika izy, ka nony hitany fa tsy nisy olona, dia novonoiny ilay Egyptianina, ary nasitriny tao anaty fasika ny fatiny. Ary nony ny ampitson'iny indray dia nivoaka indray izy, ary indre nisy Hebreo roa lahy niady. Dia hoy izy tamin'ilay ankiray diso, Nahoana no mamono ny namanao ianao? Fa hoy izy, Iza nanendry an'lah hanapaka hanapaka sy ho mpitsara anay? Moa mikasa hamono ahy koa va ialahy, tahaka ny namonoan'lah an'ilay Egyptiana? Dia raiki-tahotra Mosesy ka nanao hoe, Hay fantatr'olona izany. Ary rehefa rehan'i Farao izany zavatra izany, dia nitady hamono an'i Mosesy izy. Fa Mosesy nandositra ny tavan'i Farao ka nonina tany amin'ny tany Midiana ary nipetraka teo anilan'ny lavaka fantsakana rano. Aleloia! Jerenao ny zavatra niandohan'i Mosesy. I Mosesy tsy hoe notendritendren'Andriamanitra fotsiny, handany ianao dia hanafaka ny zanak'Israely. Non. Tsy notendritendren'Andriamanitra fahatany Mosesy fa efa nisy tantara tany aloha. Ary io tantaran'i Mosesy tany aloha dia tsy inona fa fitiavana ny fireneny. Ataovy aleloia zany. Fitiavana an'inona hoe azafady? Indray andro dia zao, nisy miaramila egyptianina anankiray, fantatsika tsara moa fa ny zanak'Israely andevo tao amin'ny tany Egypta, andevo. Dia tonga ilay miaramila egyptiana dia izao, nanavokavoka ozy izy ny voalazan'ny baiboly, izany hoe, inona ny dikan'izany nanavokavoka an'ity le Israely ity izy, le jiosy? Inona ny dikan'izany? Namono, nampijaly, nampijaly an'io hebreo io izy, nampijaly an'io zanak'Israely io. Hitan'i Mosesy tery lavidavitra tery, hitan'i Mosesy, inona ny ataon'ilay zalahy ity izany? Toa ohatran'ny mampijaly an'ilay zanak'Israely. Dia nieritreritra izy. Nitoditodika. Nony hitany fa tsisy olona. Nony hitany fa nanino hoe? Rehefa hitany amin'izay fa tsisy olona. Inona izay ny zavatra nataony? Nihazakazaka izy dia novonoiny ilay Egyptiana. Folahany ny tendany. Dia nomeny ny savaty. Dia nasiany tany amin'ny point vital. Nanina ny hafarana? Maty. Rehefa maty, tonga dia nolavahany ny fasika dia naleviny tao. Tena nanana fitiavana an'ilay firenena nisy azy Mosesy. Na dia zanaka zafikelin'i Farao ara ny toerana nisy azy, dia nanana fitiavana ny Hebreo izy, nanana fitiavana an'ilay Jiosy namany izy. Nony ny ampitsony indray, Dia nisy samy Hebreo indray samy Jiosy niady, samy zanak'Israely niady tao. Dia hitan'i Mosesy mihitsy hoe ity ny diso. Dia hozy izy Mosesy mantsy an'ilay diso, Inona izao ataonao izao? Maninona ianao no mamono ny namanao? Ny an'i Mosesy izany ny toe-po tao anatiny dia izao, Fa maninona no mifamono tsika? Tsika olona samy jiosy, tsika nareo samy andevo, tsika samy zanak Israely, maninona ianao no mamono ny rahalahinao? Nanana fitiavana Mosesy. Ary izay fitiavana nananany izay no nifidianan'Andriamanitra azy hitarika ny zanak Israely rahalahy sy anabavy malala. Izay fitiavana nananany izay. No nahatonga an'Andriamanitra nifidy azy hoe ho ataoko mpitarika ianao. Fantatro fa misy tanora tonga eto tena manana fitiavana an'ity firenena malagasy ity mihitsy. Fantatro amin'ireto pasitera hivoaka androany ireto fa misy tena manana fitiavana an'ity firenena ity mihitsy nareo pasitera. Ary izay fitiavana hitan'Andriamanitra ao anatinareo izay, hanandratan'Andriamanitra anareo amin'ny fomba tsy takatry ny saina. Ataovy amen! Fantareo? Tamin'ny crise tamin'ny 2002, crise 2002 ireny zay sy ry Pasitera Tovo, nanana radio kely zay tao Ampasampito tao. Fa tena nirehitra tamin'ny fitiavana an'Andriamanitra. Nanina hoe? Dia nirehitra tamin'ny fitiavana ny firenena. Nirehitra tamin'ny fitiavana ny firenena. Za tadidiko tamin'izany fotoana izany an, fa ny Tompo mahita an'izany ary ny Tompo mahalala an'izany. Nanaonao foana mihitsy. Nanamboatra tract, tract karazana affiche kely ireny, tract zany e. Napetako tamin'ny rindrina erak'Antananarivo. Amin'le zavatra tsapako sy ny fahafantarako an'le hoe, fahafantarako an'le hoe manina izy ity, misy zavatra tsy mety tao anatin'iny crise iny, misy zavatra tsy mandeha araka ny tokony ho izy. Dia nasiako ny anarako mihitsy tery ambany sady le tract le anarana le navoakako teo daholo ny resaka rehetra e! Zay tatam-poko. Nihorohoro mihitsy ny namako sasany tamin'izany hoe Pasitera a! Nihorohoro mihitsy ny namako tamin'izany hoe Pasitera, fa inona ity ataonao ity? Ianao angaha nanolotra an'io fa maninona no manao an'ireny? Raha vonoin'ny olona amin'ireny dia ahoana? Ka ilay zavatra nosoratako tao tena henjana be mihitsy. Entin'ilay hafanam-po, kanefa ny entina amin'ilay fitiavana ny firenena ihany koa. Nanana amin'ilay fitiavana ny firenena. Fa tamin'izany dia efa hitan'Andriamanitra manao hoe, karazana lehilahy mahafinaritra ity Pasitera Heritiana Randriarimalala ity. Karazana lehilahy tena tia firenena ity lehilahy ity. Andriamanitra tsy mifidifidy olona fahatany izany rahalahy sy anabavy. Hoy Andriamanitra tamin'i Abrahama, Avy aminao no hitahiana ny firenena rehetra ambonin'ny tany. Rahalahy sy anabavy malala, izaho dia nisafidy, asa ianao, izaho dia nisafidy ho fitahiana ho any amin'ny hafa. Ho fitahiana ho an'ny hafa. Fa tsy hanavesatra ny hafa. Fa tsy ahoana hoe? Nifidy aho mba ho fitahiana ho an'ny hafa. Nifidy mba ho loharano. Ary fantatro fa raha misy ranabavy eto na rahalahy haka an'izany place izany dia androany amin'ity première mai ity ho aperak'Andriamanitra amin'izany toerana izany ianao. Raha misy olona eto hisafidy haka an'izany toerana izany dia ho apetrak'Andriamanitra amin'izany toerana izany ianao. Amen. Fa io Andriamanitra io dia mahalala olona. Iza ny olona tsy tia tena? Iza ny olona tsy mijery afa-tsy ny tenany sy ny havany sy ny fianakaviany? Ary iza ny olona mba mijery ny manodidina azy? Iza ny olona mba mijery ny hafa? Iza ny olona mba mijery ny fireneny? Iza ny olona mba mijery ny manodidina azy fa tsy ny tenany fotsiny? Andriamanitra dia mijery an'izany rahalahy sy anabavy. Andriamanitra dia mijery. Iza ny olona tsy tia tena fa mahay mijery ny hafa ihany koa. Mahay mijery ny hafa ihany koa. Mahay mijery ny hafa ihany koa. Fa izany olona Tsy tia tena izany fa mahay mijery ny hafa dia hain'Andriamanitra no hanangana an'izany ho fitahiana ho an'ny hafa. Hain'Andriamanitra ny manangana anao ho fitahiana ho an'ny hafa. Ho inona hoe? Hain'Andriamanitra ny manangana anao ho fitahiana ho an'ny hafa. Mazava sa tsy mazava? Henoinareo ry havana. Misy vola tsy omen'Andriamanitra anao mihitsy raha tsy mieritreritra hijery ny hafa ianao. Arakaraky ny hangezan'ny vision anao ny hanomezan'Andriamanitra anao ny fitahiana eo am-pelatananao. Arakaraky ny hangezan'ny vision anao, manino hoe? Arakaraky ny inona hoe? No hanomezan'Andriamanitra vola ho anao. Raha ohatra ka hozy izy ianao hoe ho anà sy ny vady aman-janako ihany, dia hozy ny Tompo hoe eo amin'ny deux millions dia ampy anareo par mois. Sa tsy izany? Ohatr'inona hoe? Dia hozy ny Tompo hoe ampy anareo deux millions fa efa ataonareo inona deux milliards e? Fa deux millions dia ampy. Raha hoy ianao hoe za Tompo te ho tondra ho tonga fitahiana ho an'ny fianakaviako dia hozy ny Tompo hoe raha deux millions tsy ampy fa tsy maintsy ho ampitomboina ny budget anao. Zany io e. Raha hoy ianao hoe tsy afa-po amiko ny fianakaviako fa za hijery ny firenena iray manontolo dia hozy ny Tompo raha zay dix millions tsy ampy fa mila hatrany amina milliards sy tena millions des centaines de millions anao. Zany ange e, hitanareo e, henoy nge e, alefa ary e, tairo ary le tehaka ary e, ataovy mafy. Aleloia! Aleloia! Andriamanitra mahalala ny andefasany volany. Any amin'iza no tokony omena io vola io? Iza no tokony omena vola? Andriamanitra mahalala ny vision antsika. Fa ny tanjona eto tsy hameno ny paosin'ny pasitera. Tsy hitahiana ny fianakaviana na ny ankohonan'ny pasitera. Fa ny tanjona eto, mbola misy olona marobe mila famonjena any ambadimbadika rehetra rehetra any. Ary fantatr'i Jesosy tsara ny antony hananganana an'io trano ngeza be eo io. Dia fantany tsara hoe aiza no tokony handefasana an'ity fandehan-javatra ity. Aleloia! Vola ange izany 150 millions izany e! Fa tsy ny olona rehetra no omen'Andriamanitra an'izany, fa fantatr'Andriamanitra ny tokony homena an'izany. Raha mbola ny tenanao ihany no fantatrao, raha mbola ny tokantranonao ihany no fantatrao, dia izay sahaza ho anao no omen'Andriamanitra anao. Dia manino hoe? Fa rehefa manomboka mivelatra ianao hijery ny hafa, hitsinjo ny hafa, ary ny ahy izao raha ny vision ato anatiko ato, Mbola goavana Mbola goavana Tena mbola goavana Ary aza be fialonana fotsiny rehefa tonga le fandehan-javatra izay fa ho avy izy io. Rahalahy sy anabavy a! Izy ity dia izao, fitahiana ifampizarana. Teneno ny eo anilanao, fitahiana ifampizarana ny antsika eto e! Henonareo? Raha voaray anao izay toriteny izay dia mampahery anao aho. Aza tia tena. Mialà amin'ny tenanao rehefa mijery ny tenanao dia mialà ny tenanao, mialà eo amin'ny ankohonanao fa manomboha mijery zavatra lavitra be. Maneke ho fitahiana ho an'i Madagasikara rahalahy sy anabavy. Maneke ho fitahiana ho an'i Madagasikara. Ary izany ange no nahatonga e, an'ilay tantara ato amin'ny Estera e. Hitanareo, haintsika io tantaran'i Estera io. I Estera dia vadikelin'ny mpanjaka, vadikelin'ny mpanjaka i Estera. Mpanjakan'i Babylona. Mpanjakan'inona hoe? Tamin'io fotoana io nefa ny zanak'Israely babo tany Babylona. Babo tany Babylona. Fa saingy izao, ny mpanjaka indray tsy nahalala hoe avy aiza ny fiavian'ity vadikeliny ity na avy aiza. Tsy nanontanontany an'izay, fa dia vadikeliny fotsiny aloha i Estera, vadiny. Inona ny zavatra nitranga? Namoaka lalàna ny fitondram-panjakana tamin'izany. Namoaka didy aman-dalàna manao hoe, Ho aringana ny Jiosy rehetra eraky ny fanjakana. Atao inona hoe? Ho aringana ny zanak'Israely sy ny Jiosy rehetra eraky ny fanjakan'i Babylona ho aringana. I Estera anefa vadin'ny mpanjaka. Fa nisy lehilahy anankiray tao, anadahin-dreniny, anada, rahalahin-drain'i Estera, Mordekay ny anarany. Io i Mordekay io indray tompoko dia izao, tena tia an'ilay firenena jiosy. Nitomany andro aman'alina, mitaraina andro aman'alina eo an-tongotr'Andriamanitra ho an'ilay firenena. Jesosy ô, ho aringana anie ny firenenay e! Tompo Andriamanitra ô, ho aringana anie ny firenenay e! Idiro an-tsehatra Tompo ô! Vahao ny olana Jesosy a! Midira Ianao Tompo ô! Mivavaka foana i Mordekay. Dia indray andro izy niresaka tamin'i Estera. Estera a! Ianao anie vadin'ny mpanjaka e! Lazao amin'ny mpanjaka, hofoanana, hofoanana izany décret izany. Ho foanana izany note izany hoe handringanana ny Jiosy. Lazao aminy, foano izany hoe, Misehoa amin'izay ianao ry Estera a! Dia i Estera saika mbola hiafokafona. Tsy vitako izany hozy izy Estera. Tsy afaka hanao an'izany aho. Maty aho raha mitsofoka eo anoloan'ny mpanjaka. Fa i Mordekay tsy nanaiky. Izao tsara ny tenin'i Mordekay, henoinao tsara eo andininy fahefatra ambinifolo. Andininy faha-13. Ary Mordekay nampila nampitondra valiny ho an'i Estera hoe, Aza manao anakam-po, fa ho afaka mihoatra noho ny Jiosy rehetra ianao, saingy ao an-tranon'ny mpanjaka. Fa raha hangina mihitsy ianao amin'izao andro izao, dia hisy fahafahana sy famonjena hiseho avy amin'ny toeran-kafa ho an'ny Jiosy. Fa ianao sy ny mpianakavin'ny rainao kosa dia ho aringana. Ary iza moa no mahalala fa angamba ho amin'izao andro izao mihitsy no nanandratana anao ho ao amin'ny fanjakana. Haleloia! Mordekay tena tia ny firenena. Ary izy dia nanery an'i Estera manao hoe, Mihetseha ianao ry Estera! Mihetseha ianao! Fa raha tsy hihetsika ianao dia izao, Hisy famonjena ihany ho an'ny Jiosy avy any amin'ny toeran-kafa, fa ianao sy ny mpianakavin'ny rainao kosa ho aringana. Mihetseha ianao, ry Estera! Fantatr'i Mordekay tsara fa ny olona tia ny fireneny, tsy maintsy misy lalana sokafan'Andriamanitra ho azy foana ao. Ny olona tia ny fireneny, tsy maintsy misy lalana sokafan'Andriamanitra ho azy foana ao. Izany no nahatonga azy niteny teto fa raha hangina mihitsy ianao, fa raha hangina mihitsy ianao amin'izao andro izao, dia hisy fahafahana sy famonjena hiseho ihany avy ao ho an'ny Jiosy avy any amin'ny toeran-kafa, fa ianao sy ny mpianakavin'ny rainao no haringana. Fantatr'i Estera, fantatr'i Mordekay azafady, fa ny olona tia ny fireneny. Tsy maintsy hanokafan'Andriamanitra lalana mandrakariva foana ny olona tia ny firenena. Aleloia! Ary jereanao ny tohin'io toe tantara io. Ny tohin'io tantara io dia tsotra ihany. Tsy naringana ny Jiosy. Izay ny tohiny. Fa ireo nanana eritreritra handringana ny Jiosy, ireo indray no naringana. Ary ilay praiminisitra, iza hoe? Izay nieritreritra handripaka ny Jiosy, notapahana ny tendany nahantona teo ambonin'ny hazo. Maty io praiminisitra io. Fa i Mordekay tia an'ilay firenena indray no nasandratr'Andriamanitra ho lasa praiminisitra tao an-tany, tao Babylona. I Mordekay indray no naka ny place-ny. Ry havako, izaho mampahery anao, manomboka androany voalohan'ny volana mey. Mandra-pialanao eto ambonin'ny tany dia mivavaha foana ho an'ity firenena malagasy ity. Mivavaha ho an'ny fanahin'ny olona. Mivavaha ho an'i Madagasikara. Izay no voalazan'i Jeremia toko faha-29. Mivavaha ho an'izany firenena izay nampandehanako anao ho babo izany. Fa raha miadana izany firenena izany dia ahoana? Dia mba hiadana ihany koa ianao. Izaho manasa anao, mivavaha ho an'ny firenena rahalahy sy anabavy manomboka androany. Tsy hoe ato anatin'ny krizy ity ihany. Ahoana hoe? Tsy ato anatin'ity krizy ity ihany. Fa na hivaha ny olana na tsy hivaha, hivavaka ho an'ny firenena foana tsika rahalahy sy anabavy malala. Iza no resy lahatra an'izany izy? Amen sa tsy amen? Mivavaha ho an'ny firenena foana. Fa misy tombotsoa goavana. Ny amin'ny fitiavana ny firenena misy tombotsoa goavana. Ny olona tena tia ny fireneny misy tombotsoa goavana. Misy inona hoe azafady? Ho an'ny olona tena tia ny fireneny. Ry pasitera isany, za mampirisika anareo. Velaro ny vision anareo. Raha mbola te ho ampiasain'Andriamanitra. Fa ny mahatonga ny mpanompon'Andriamanitra sasany anie be fialonana fotsiny e. Ary tsy mampiasa azy Andriamanitra tsotra ihany e. Tia tena. Manina hoe? Tia tena. Manokatra fiangonana izy tsy ho an'ny firenena fa manokatra fiangonana izy mba azahoany vola. Ary ny mpanompon'Andriamanitra mpitory teny tahaka izany tsy lasa lavitra. Manokatra an'ilay fiangonana izy tsy noho ny fitiavana fanahin'olona hamonjy olona fa fahafolon-karena sy fanatitra ihany. Izay no masaka ao an-tsainy, fitiavan-tena. Ary aza gaga ianao fa miezaka izy mitory teny ankalamanjana, miezaka izy mitory teny ery fa tsy mahita vokatra. Avelan'Andriamanitra hiady irery izy satria fantatr'Andriamanitra ny ao am-pony. Satria fantatr'Andriamanitra ny ao an-tsainy fa fitiavan-tena. Fa raha misy pasitera eto hanomboka tena manana vision goavana ho tia an'ity firenena ity, ho ampiasain'Andriamanitra izany mpanompon'Andriamanitra izany. I Davida ange ry havana e, ka tany am-piandrasan'ondry e. Taiza hoe? Taiza? Fa izy nanana fitiavana an'ilay firenena izy. Nanana inona? Nanana fitiavana ny firenena izy. Ka na dia tany am-piandrasan'ondry ary izy, izy nanana fitiavana an'ilay firenena. Izy no sahy nijoro teo anoloan'i Goliata. Nanina hoe? Sahy nijoro teo anatrehan'i Goliata. Izany no nahatonga an'Andriamanitra. Izany no nahatonga an'Andriamanitra. Nanendry an'i Davida niafarany ho lasa mpanjakan'ny Israely. Ny fitiavana an'ilay fireneny. N'inona hoe? Fitiavana an'ilay tanindrazana. Ry havana, aza variana miady fotsiny ianao amin'ny vary iray kilao isan'andro. Aza variana miady fotsiny amin'ny karamanao sy ny fisondrotana karama. Iza iza aminareo ireo mpiasam-panjakana? Atsangano hoe ny tanana. Izay mpiasam-panjakana, atsangano hoe ny tanana. Mba mitsangana kely hoe. Izao, aza variana fotsiny ny amin'ny karamanao. Aza variana miady amin'ny fiainana. Fa izao manomboha manomboka androany. Hivavaka ho an'ny firenena. Manàna fitiavana an'ity firenenantsika ity rahalahy sy anabavy. Manàna ny fitiavana ny hafa. Ahoana hoe? Atombohy amin'ny namana eo anilanao eo. Atombohy amin'ny olona manodidina anao. Ataovy aleloia zany. Atombohy amin'ny mpiara-mivavaka aminao ny fitiavana an'ity firenena ity. Fa sahako milaza aminao, Ho tahian'Andriamanitra amin'ny fomba tsy ho takatry ny saina ianao rahalahy tsy hanambady. Tena ho tahian'Andriamanitra ianao. Ahoana hoe? Tena ho tahian'Andriamanitra ianao. Izay rehetra irinao ihany no tonga aminao. Amen sa tsy amen? Izay rehetra irinao ihany no tanteraka aminao. Rahalahy sy anabavy malala, za dia miantso anao amin'ny anaran'i Jesosy an! Aza tia tena. Mijere ny hafa. Tena mianara mihitsy. Mianara mihitsy. Tsy mila mijanona ao anatina fitiavan-tena. Fa miala amina fitiavan-tena. Maninona hoe? Maninona hoe? Miala amina fitiavan-tena. Resy lahatra amin'izany ve ianareo? Miala ao anatina fitiavan-tena. Mety sa tsy mety zay? Za tena resy lahatra zany. Mety tsisy pasitera hieritreritra an'izany. Fa za zao manomboka mieritreritra an'izany. Satria za mbola te handeha lavitra. Za mbola te handeha lavitra. Amen. Te haninona hoe? Te handeha lavitra. Ary novangian'ny Tompo amin'izany aho tato ho ato. Mandania mihitsy vola. Dia tena hikarakarana an'izay pasitera rehetra rehetra na avy aiza izy na avy aiza na avy aiza na avy aiza na avy aiza. Za zany resy lahatra an'izany hoe tena vitan'Andriamanitra izany rehetra rehetra izany. Ataovy Aleloia! Iza aminareo mba mety resy lahatra amin'izany? Ary iza ny antoko mpanohatra momba an'izay resaka izay? Za mino fa tsisy hanohatra. Za mbola te handeha lavitra. Za mbola tsy nandray amina milliard fa ohatran'ny maniry handray amina milliard rahalahy sy anabavy malala. Ary tsy milliard ray, tsy milliard folo fa mba maninona raha mbo aman-jatonjato milliard mihitsy. Misy olona dia. Misy olona tsy mahazo an'izany resako izany mihitsy. Fa hiandry délivrance fotsiny izy. Mahampime tsika rahalahy sy anabavy indraindray. Tsy tafiditra amin'izany resaka izany mihitsy izy. Tsy miditra ny lohany mihitsy izany hoe inona ary izany resaka pasty pasitery ity izany, tsy azoko mihitsy ange e. Eh, rahalahy sy anabavy a. Maneke ho fitahiana ho an'ny fianakaviana sy ho an'ny hafa. Maneke ho fitahiana ho an'ny firenena. Maneke ho fitahiana ho an'ny manodidina anao. Iza ny resy lahatra an'izany izy? Maneke ho fitahiana ho an'ny manodidina anao. Hisy zavatra tsy homen'Andriamanitra anao mihitsy amin'ny alalan'ny hataka raha tsy mijery ny hafa ianao. Za zao manana faniriana amin'izay hitory teny any andafy. Ary dia izany no mahatonga ny vazaha efa manomboka mitsofoka ato amintsika ato. Misy vazaha anankiray niresaka tamiko izay dia izao no nataony, Pasitera, raha ianao hozy izy no ho any aminay dia ho resahako ny mpitondra fanjakana rehetra ao aminay. Satria tena faly izy hozy izy raha ianao izao no tonga any aminay any. Ary tonga dia fitondram-panjakana iray manontolo no mandray anao any amin'ny aéroport any hozy izy. Ka ao amin'ilay firenen-dry zareo koa tena mivavaka be daholo ilay olona ao. Tena mivavaka be le le an, hatramin'ny mpitondra fanjakana rehetra ao amin-drareo tena mivavaka be. Dia raha ianao zao pasitera hozy izy no tonga any fa hiandry ny décision nao sy ny fanapahan-kevitrao fotsiny hozy izy raha vonona ianao dia tonga dia ho resahako fa tonga dia ny governemanta no mitsena anao any. Alléluia! Zany nataon'ilay anabavy niresaka anah amizay e. Fantany tsara le fantany tsara le izy dia izy moa ao anatin'le izy izy dia fantany tsara le izy. Dia zany ny asahiako. Tsy hoe manam-bola tsika hividianana roplanina. Fa manana vision tsika hitory teny hatrany am-parantany dia efa sur fa ny hélicoptère sy ny Boeing efa ao ambadimbadika ao e! Ataovy Alléluia! Tsika tsy miainga amin'ny vola fa tsika miainga amin'ny vision. Ry rahalahy sy anabavy, raha mbola ny tenanao ihany no fantatrao, dia izay sahaza anao no omen'Andriamanitra anao. Dia inona hoe? Izay sahaza anao no omeny. Rehefa hanomboka hijery ny fiangonana ianao hoe vahao ny oloko, hiara-hiasa amin'ny vao ny oloko aho, hiara-hiasa amin'ny fananganana trano aho, hain'Andriamanitra ny atao aminao ihany koa. Eny e. Ianareo amin'izany fa zavatra. Rehefa ianao no niteny hoe hiara-hiasa amin'ny fiangonana dia hozy ny Tompo hoe ao ary e, ho tendreko ianao ary ho mpiara-miasa. Dia hozy ny Tompo hoe ajanony io portefeuille kely kitapo kely ohatrany io fa makà poketra ngeza be ampidinako azy. Amen sa tsy amen? Rehefa hozy izy entina hoe ny an'ny firenena iray manontolo mihitsy no mila vonjeko amin'ny alalako dia atombohy any amin'ny kely aloha e! Fa izay matoky amin'ny kely mpanapaka. Ianao ary ve olona tsy mahafoy akory eto? Mahita ny olona sahirana eo akaikinao ianao, mahita ny rahavavinao tsy manan-kohanina ianao, ao an-tranonao misy roa kitapo, izy mba mangataka roa kapoaka aminao dia hozy izy ianao, rahoviana no averin'ny rahavavy aloha ny roa kapoakako? Ny roa kapoaka aza tsy fonamenan'ny olona, dia ahoana ny hieritreretan'Andriamanitra fa ianao ho fitahiana ho an'i Madagasikara? Hanome amina miliara? Fa tsy maintsy hitan'Andriamanitra amin'ny toetranao aloha. Fa ianao dia hanaiky ho fitahiana ho an'ny hafa. Tsy maintsy hitan'Andriamanitra izany. Izay Andriamanitra vao afaka manao zavatra. Atombohy izay no nahatonga nanteny hoe atombohy amin'ny namanao, atombohy amin'ny rahavavinao, atombohy eo amin'ny tokantranonao amin'ny fianakavianao sy ny manodidina anao, atombohy, atombohy ato anatin'ny fiangonana. Misy aminareo ireo nihazakazaka fotsiny nanoratra an'ilay hoe za ame ciment iray, ame fasika zao, ame an'ity, fa mandray karama ianao fa tsy sahy. Nahazo vola ianao fotsiny ianao hoe tena ok aloha ka. Fa nanoratra ianao. Ny faniriana anananao fa ny fanapahan-kevitra tsy anananao. Ahoana ny hieritreretan'Andriamanitra fa ianao omena amina miliara fa ho fitahiana ho an'i Madagasikara? Tsy tsy azon'Andriamanitra eritreretina. Eto ary ianao olona tsy sahy manapa-kevitra akory. Fa Andriamanitra mijery an'izany. Aleloia! Fantatro fa tsy dia ianareo rehetra rehetra eto no ho tonga fitahiana ho an'ny firenena, fa fantatro fa misy olona vitsivitsy ao tena ho atsangan'Andriamanitra mihitsy ho fitahiana ho an'ny manodidina azy sy ho an'ny firenena, satria manana fitiavana. Manana inona hoe? Manana fitiavana. Manana fitiavana an'ilay firenena. Manana fitiavana ny manodidina azy. Zay ihany ange ry havana e. Ato amin'ny fanompoana ny Tompo ato dia miainga amin'ny fitiavana. Enga anie ianao le karazan'le olona tsy ho tia tena zany. Fantatro fa mbola sahirana ianao ranabavy, misy rahalahy eto mbola sahirana. Rahalahy a, fa na dia mbola sahirana ary ianao a, tapaho ny hevitra. Ho tonga fitahiana ho an'ny manodidina anao ianao. Aza ma miteny hoe za ary ty ry pasitera ry volako mbola atsy, za mbola zao, ny trosa ary, za raha mbola ny écolage ny mpianatra, aza mamisavisa an'izany. Fa rehefa nanapa-kevitra fotsiny androany hoe ho fitahiana ho amin'ny manodidina ahy, dia raiso izay fanapahan-kevitra izay fa ao ambadik'izay Andriamanitra mitaha anao. Amen. Fanapahan-kevitra ihany. Fa fanapahan-kevitra no mila raisina. Inona hoe? Ny antony nahazahoantsika an'izao zavatra rehetra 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 izao. Za tena miangavy anao amin'ny anaran'i Jesosy. Aza mijery ny vato an-tanana sy ny eo am-pelatanana fa sahia mandray fanapahan-kevitra. Hanana fitiavana an'ity firenena ity, fitiavana ny manodidina anao dia mialà amin'ny tenanao. Raha te ho tahin'ny Tompo, mialà amin'ny tenanao. Aza tia tena. Aza tia tena. Aza tia tena. Io tena zava-doza io an! Ary io no mi-bloquer ny fitahian'Andriamanitra amintsika. Averiko, io fitiavan-tena io no mi-bloquer ny fitahian'Andriamanitra amintsika. Maninona hoe? Ny fitiavan-tena no mi-bloquer ny fitahian'Andriamanitra ho antsika. Raha ny toriteny re anareo eto ange re olona e! Raha ny vavaka ataontsika eto, maro aminareo no efa tokony tsy tsy hampalahelo izany intsony. Fa ny olana dia izao, tsy sahy mandray fanapahan-kevitra ianao. Ohatratry ny hoe tsika izany mbola le tsika ihany e, tsika le mbola hoe tena za ihany, mahazo vola dia za ihany, mahazo an'izao dia za ihany, mahazo an'izao, tsy mijery n'iza n'iza izany an, tsy mijery izay. Miainga aminareo plein temps reto, miainga amintsika pasitera izany toriteny izany. Mba firy aminareo ireo moa izao no mba nanome vola hanamboarana trano? Firy amintsika pasitera ireo? Firy amintsika ireo no mba nanome vola hoe ty mba anaovana an'ireo? Fa tsika zany mieritreritra foana hoe, za tsy miteny hoe tsisy nanome mihitsy tsika fa nisy nanome fa vitsy. Zany ange ry pasitera lesona ho antsika ange zany e! Tsika zany ohatran'ny miandry hoe nenay ary ny volanay ohatr'izao k'izay ary zao. Rahalahy tsy zany hoa, tsy zany. Raha te ho tahian'Andriamanitra miala amin'izany. Aza mieritreritra hoe izay plein temps ka zay ary ry ka aiza ary ny vola nefa zay plein manana nareo. Misy nanome 200 nareo, misy manome 500. Ohatrinona tamin'ireny nangoninareo hanaovana trano? Nga moa nisy niteny teo tsy maintsy mandoa iray taonina avy ciment? Fa na dia na dia 200 aza, na dia 500 ara, mahazo biriky anaky dimy zany. Ataovy aleloia mafy. Milaza ve tsika mpino ireo fa tsy mba manana 500 ianao mba hividianana biriky anaky dimy? Mino aho fa mba manana an! Zao manomboha manapa-kevitra. Mialà amin'ny tenanao. Manina hoe? Mialà amin'ny tenanao. Manomboha mijery ny hafa. Zany zavatra resahako anao zany ange rahalahy sy anabavy e. Fiainako anie zany e. Ary za tsy tia tena dia zaraiko aminao zany hoe mba hitahian'Andriamanitra anao. Mba ahoana hoe? Fa tsy mety amiko ny hoe za tahian'ny Tompo fa za nge za hitanao hoe tena tahian'Andriamanitra anie ahy e! Za tazanao io tena tena tsisy zavatra mahory ahy. Reo mpanao politika eto Madagasikara efa verevoziko lavitra daholo reo. Raha fiadanam-po, raha filaminan-tsaina vereziko lavitra ireo. Fa tena tahiana an'ireny. Za tazanao io tena tsy haiko intsony hoe tena zany lanitra zany no mbola tsy hitako. Fa miadana, sambatra, milamina, nefa tsy tiako ho ahy samirery izany, dia zaraiko anao. Dia omeko anao ny lakile. Mba mijereva ny hafa. Teneno ny eo anilanao, mba mijereva ny hafa hoe. Aza dia diso mijery ny tenanao fotsiny sy ny ankohonanao, simba amin'izany ianao. Za re olona tena eo anatrehan'ny Tompo an! Tompo moa mahalala an'izany an! Fa tena ny azy ho Jesosy zao an! Tsy vitan'ny hoe laharana voalohany. Fa tsy ataoko milahatra amin'ny tokantranoko mihitsy izany. Ny ahy tsy ataoko hoe Jesosy no voalohany, dia ny tokantranoko no faharoa. Fa tsy afaka milahatra ohatr'izany. Fa raha Jesosy no voalohany, dia za tsy miteny hoe misy eo anelanelany, fa ny tokantranoko mety mbola any amin'ny laharana fahatelonjato any. Tsy hoe misy eo anelanelany an! Fa tsy azo ampilaharina fitiavako an'Andriamanitra mihitsy ny tokantranoko. Tsy sahako ny miteny hoe Jesosy ny voalohany dia ny tokantranoko ny faharoa. Tsy sahy miteny an'izany aho. Fa tsy azoko refesina mihitsy ny fitiavako an'Andriamanitra. Ary izany ny izany ny anisan'ny tsapako ihany hoe mba hitahian'Andriamanitra amin'ny lafiny rehetra. Mirary aho raha mirary. Mba tsy ho izaho ihany no handrombaka fahasoavana fa itsika mianakavy amin'ity première mai ity. Ity fotoana androany ity, fotoana fandrombahana fahasoavana. Fotoana manahoana hoe? Fandrombahana fahasoavana. Ho antsika vahoaka an'Antananarivo sy ny manodidina rehetra. Mahafaly ny Amity Chapel International ny manolotra ho anao fotoam-bavaka lehibe ho amin'ny andavanandro. Ny talata amin'ny 12 ora atoandro dia hisy délivrance goavana arahana fametrahan-tanana lehibe iarahan'ny Pasteur Heritiana Randriarimalala sy ny mpiara-miasa rehetrarehetra eto amin'ny Amitié Chapel International. Ny alarobia kosa dia iarahana amin'ny Pasteur Frédéric Randriamiakatra. Fotoana iray goavana izay iandrasantsika an'ilay hoe Sekolin'ny Fitahiana. Sekolin'ny Fitahiana, ianarantsika zavatra be da be mihitsy mahakasika ny fahasoavan'Andriamanitra, ny fitahian'Andriamanitra ho amin'ny tokantranonao, ho amin'ny fianaran-janakao, ho an'ny hoavin'ny tanora, sy ny retraretra e! Ianarantsika isaky ny alarobia amin'ny 12 ora. Ireo retraretra ireo dia ho tontosaina etsy amin'ny Mont Goûter Andrefan'Ambohijanahary izany fotoana lehibe sy goavana rehetra izany. Tongava tompoko fa handray fahasoavana ianao.